Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Ny sary azo tamin'ny zanabolana tamin'ity anio ity, somary mandrahona mitsitokotoko ny andro ny tapany atsimo andrefan'i Madagasikara. Misy ny fikorontanana ao amin'ny habakabaka izany mahatonga an'izay, indrindra ho an'ny tapany andrefan'i Madagasikara iny. Mikisaka tsikelikely ho an'ny afovoan-tany izay ho an'ny rahampitso, fa miverina maina ihany no any amin'ny fiandohan'ny herinandro any. Ary ny maripana ihany koa dia tombanana hisy fiakarana be ny maripana ho an'ny afovoan-tany manomboka ny rahampitso sy ny any amin'ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka nidina hatrany amin'ny 25 degré celsius izay ho any afovoan-tany 2 andro lasa izay. Mbola mitohy hatrany kosa ny orana hoentin'ny rahona avy any an-dranomasina amin'iny tapany avaratra atsinanan'i Madagasikara iny amin'ny ankapobeny ato anatin'ny 3 andro ho avy. Toy izao ny toetr'androntsika aloha ny rahampitso vao maraina dia mety mbola andraondraona ny andro any faritry Melaky sy ny any Menabe any izay mety ho arahina tandrifin-drahona izay indraindray. Misy ihany koa ny tandrifin-drahona mandalo amin'iny tapany avaratra atsinanana Analanjirofo sy ny any amin'ny faritry Sava. Ho an'ny afovoan-tany kosa dia mandrahona mitsitokotoko vao maraina, ny ambiny maina tanteraka. Raha ny hampiso tolakandro, miandry orana tandrifin-drahona ny afovoan-tany izay mety ho arahin-kotroka izay ho any Bongolava Itasy sy ny any Vakinankaratra. Miandry an'izay ihany koa ny tandrifin-drahona izay ho an'ny faritra Analamanga, ny any amin'ny faritr'i Melaky, ny ilany andrefan'ny faritr'i Amoron'i Mania sy ny any Matsiatra Ambony ihany. Mitohy ihany koa ny orana ho an'i Sava, Analanjirofo, miaina an'izay ihany koa ny any amin'ny tanin'i Sofia, indrindra moa izany ny alina. Ny ambiny kosa dia maimaina amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana ho vinavina aloha an'izay rahampitso izay dia mety ho tafiakatra hatrany amin'ny 30 degré celsius ho an'ny afovoan-tany, eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 28 kosa ny morontsiraka atsinanana, ary 30 ka hatramin'ny 35 degré celsius ho an'ny any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara iny. Ho an'ny andron'ny alatsinainy, mbola mitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona fa saingy somary mikisaka kely aty andrefandrefana izay, izany hoe ny faritr'i Bongolava sy ny any Melaky no mety hahazo azy, arahina kotroka hatrany moa izany indraindray ho ana faritra sasany, ary mety hiaina an'izay ihany koa ny any amin'ny ilany andrefan'ny faritr'i Amoron'i Mania sy Matsiatra Ambony ary ny tanin'ny faritra Atsimo Andrefana. Ny tapany avaratra atsinanana, manorana hatrany ny any faritra Analanjirofo sy Sava, miaina an'izay ihany koa ny morontsiraky ny faritr'i Sofia, ary ny ambiny dia maina ny andro, mandrahona mitsitokotoko ihany ho an'ny faritra sasany aty amin'ny afovoan-tany izay tsy mahazo orana izany. Ny maripana vao vinavina ho an'izay andron'ny alatsinainy izay eo amin'ny 28 29 degré celsius eo ho an'ny afovoan-tany, manodidina ny 28 kosa amin'ny ankapobeny ho an'ny morontsiraka atsinanana, ary 31 ka hatramin'ny 36 degré celsius ny any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Hamaranantsika azy ny andron'ny talata, mbola mitohy hatrany ny orana izay mety ho raikotroka ny faritr'i Bongolava, miitatra kely aty amin'ny faritr'i Betsiboka izay, miaina an'izay ihany koa ny any amin'ny faritry ny Melaky, mety mahazo ny aty amin'ny atitanin'ny faritr'i Boeny iny. Ahitana tanivolana vao maraina ihany koa ny any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy ny distrikan'i Taolagnaro. Mitohy ihany ny orana izany amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra Analanjirofo sy ny atitanin'i Sofia. Ny ambiny kosa dia maina ny andro raha ny maripana vovinavina amin'izay andron'ny talata izay. Tafiakatra hatrany amin'ny 31 ny tombana ho an'ny faritr'i Vakinankaratra iny. Eo amin'ny 27 eo kosa ny any amin'ny amorontsiraka Atsimo Atsinanana, miakatra 29 izay any amin'ny tapany avaratra atsinanan'i Madagasikara, 34 kosa ny any amin'ny tapany atsimo andrefana, ary tombanana tafiakatra hatrany amin'ny 35 degré celsius izay mankany amin'ny avaratra andrefan'i Madagasikara rehetra iny, mety an'izay 35 degré celsius izay. Izay ny météo-ntsika tamin'ity anio ity, rahampitso indray fotoana manaraka veloma.